Madagaskar Information. Tsy migatra ny filohan'ny efa rimy malagasy fa manao vakansa raha ny nambarany ity farany. Safena io ireo mpanaradi azy fa eny an-tany mora tokoa ny tenany. Amin'izao fotoana izao dia tonga eto an-drenivohitra daholo ireo mpikambana avy eo anivon'ny afary avy any amin'ny faritany ka manao fivoriana izy ireo ary manady ady mikasika ny antony nahatonga ity filohan'izy ireo ity hitoboka eny am-ponja. Tsy adino mandrakizay zany lay zavatra ataon'ny président hoe zany tsinjony tena long terme izy na ny fiainana ho avy be dia be hoe tsy mantsisy amin'ireo zany ijery hoe ty zanak' président zanyrena tsy azo atao tsinotsiny hoe hampitsika io zay ny anazy manamboatra efitrano eny izy zao dia ohatra nitondra caro ao amin'ny atoa azo jere zany manamboatra asiana caro sy ny retrareta mangataka izy amin'izay le asa soa karaha nyfanaovana zay ndray ve de usurpation du titre ndray ve zay fa fanao asa soa izy de manao asa soa hoan'ny voafonja rehetra le voafonja ao an-tany mora efa misy efa natery iny efa vita ny sasany efa nalefana eny a caroa ciment vary amina gona de mbola andefa ndray zao zao fitafiana satria hitany zay ngeny nahatonga azy ny teny hoe za tya tsy migadra fa manao vakansy fa be loatra ny asa ry nefa izay ngamba nataon'andriamanitra izy hoe mba nijery andreto a de hitany tsara zany a de hitany zo ao a de zay mahatonga anazy manao an'izay manao asa soa izy eny an-tany moreny Madagascar Information.